Faly miarahaba anao Andriamatoa Christophe tonga mamangivangy anay eto Antananarivo satria lavidavitra misy anao any zay. Ho ahy manokana dia efa elaela ihany nahafantarako anao an, ary misy zavatra hainao, mana-talenta ianao ary nianarana manokana moa zany le izy. De mahakasika ny resaka astrologie, resaka fanandroana, resaka andro. Fanontaniako direct, moa ve misy idiran'ny fampandrosoana ny firenena anakiray, indrindra fa Madagasikara, satria tsika mino azy, ny razambentsika mino azy, moa ve misy idirany amin'ny fampandrosoana ny fanajana ny andro na tsy fanajana ny andro mety hanimba ny firenena anakiray? Misaotra tompoko. Humm ah de faly miarahaba moa indrindra faly koa mamaly ny fanontanianao fa de efa ela tokoa moa isika no nifankahita zay nifankalala fa de miresadresaka an'io andro io tokoa de tena misy tena misy idiran'ny fagnandroana zany an ny zava-misy eto amin'ny firenena satria le andro zany an de azo lazaina hoe misy fiantraikany any amin'ny fiainan'ny zanak'olombelona na amy lafiny rehetrarehetra mihitsy na amy lafiny fianarana, lafiny Fa fambolena, lafiny fiompiana, lafiny retraretra e, fa indrindra eto amin'ny fitondrana firenena satria ny razambentsika zany a hatram'izay hatram'izay a de tsy mba nanaonao foagna ny zavatra retraretra nataony teo amy fiaignany. Fa nanontany andro izy rehefa misy zavatra ataony, na miresaka fambolena na fiompiana na fanambadiana na fanjakana, zavatra rehetra rehetra zany nandeha amin'ny andro aby tagny amy Ntaolo, de am'zao zany an zavatra hita de tsy resaka rafitra. Tsy resaka olona mampikorosy fahana ny firenena fa resaka andro, zany hoe tsy mahazo andro zany an zay olona hitondra ny firenena de lasa tsy mifanentana amin'ny am'le vahoaka hoentina zany an. Le fanapahan-kevitra mivoaka, tsisy fiantraikany amy vahoaka fa lasa mikorosy fahana zany le fanapahan-kevitra vokatry le andro, zay zany no olana satria le andro agnay mahalala anazy de mahalala hoe tsy mety ny andro andraisana fahefana de lasa mibirioka amle Zavatra toko ho atao zany zay mpitondra tonga eo zay mpitondra tonga eo. Mhm. Zay zany no olana zany. Ok. Euh, zany hoe misy idiran'ny fampandrosoana zany. Tena misy idiran'ny fampandrosoana. Ya, ny fahafantaran'ilay andro. Andro. Kanefa amin'izao andro misy antsika zao a dia maro ny mianatra. Maro ny mianatra manokana amin'ny resaka fampandrosoana, ingénieur izy, Amin'ny fampi- amin'ny sehatra rehetra rehetra zany misy olona nianatra an'io. Zany hoe tsy ampy ve zany ny fahaizana, ny diplôma betsaka raha ohatra ka indrindra indrindra amin'ny fiainan'le olona satria tsy voatery ho mpitondra zany ny resakinao eto sa tsy maintsy hoe mpitondra fotsiny sa ny olombelona amin'ny ankapobeny na mianatra izy de tsy ampy io fa mila manaja an'le andro izy. Zay ve izany le izy? Amin'ny fiainana ankapoben'ny olona mihitsy zany an no mila mahalala an'le andro mety aminazy sy ny tsy mety aminazy satria na mana diplôma manao akory zany ianao ka tsy mety le andro anaovanao zavatra de mikorosofagna ihany zany ny fiainanao satria le hoe ny andro zany an de efa mipetraka mihitsy hoe ny Ntaolo de niteny hoe. hiteraka zazalahy soa andro sy epela sara vita. De rehefa soa zany ny andro anaovanao raha de milamina ny momba anao. Fa ny fahaizana zany an, ny diplôma zany an, tsy ampy ho ferinao hagnatsarana ny fari-piaignanao raha tsy mety le a- matoa zany ianao managna diplôma de tsara andro avao matoa nahazo an'le diplôma, fa rehefa hagnatanteraka zavatra ndray zany ianao no tsy nanagna tsy nahay tsy mifanaraka amin'ny andronao le zavatra ataonao de tsy mety le zavatra ataonao. Ok, mankasitraka. Fanontaniako manaraka zany de hoe le andro resahanao ve voa- naturel, voajanahary sa sa zavatra foronina finoana tsotra? Sa hoe andro iza no napetraka azy? Zany hoe ny olona rehetra ve afaka mianatra azy sa misy idiran'ny fanafody zay lazaina hoe fanafody gasy le izy sa hoe zavatra ianarana ohatran'ny lesona zany hoe universel iraisan'izao tontolo izao sa Madagascar ihany no mahay azy de mino azy satria misy olona miteny hoe ah fanafody gasy e, finoana gasy e, zany hoe tsy iraisan'izao tontolo izao sa zavatra azo ianarana de tsy misy fady tsisy n'inon'inona. Ny andro zany de azo ianarana. Ary io zany an misy niandohany avy amin'ny arabo ny fagnandroana de ny razantsika gasy zany an avy any an de nisy nomen'Andriamanitra fagnomezam-pahasoavana zany le olombelogna nahalala an'le andro de io ndray zany an ifandovan'le taranaka nahalala an'le andro. De lasa mipetraka am'le taranaka azo ianarana fa tsy hoe resaka fanafody gasy e, fanompoan-sampy e, ah tsy misy an'zany le fagnandroana fa zavatra sahala am- anao zany mahalala hoe latsinainy, talata, alarobia, alakamisy, zoma, sabotsy, lahady. Tsy ohatran'ny fahalalanao an'izay zany fahalalanao ny andro fa tsy hoe anao zao mahalala an'izay de tsy tsisy fanafody, tsisy fanompoan-tsampy nefa anao mahalala hoe alatsinainy, talata, alarobia, alakamisy, zoma, lahady. Fa ilay dikan'ny latsinainy ziskamin'ny alahady no antsoina hoe andro, zany hoe mila miditra lalindalina Ya, iny zany a misy fahalalana manokana ankoatsy ny hoe alatsinainy zany a. Talata, alarobia, alakamisy, zoma, sabotsy, lahady zany ny mpagnandro. Misy fomba ahalalany anazy manokana hoe androany latsinainy zao. Dia ianarana io? Ianarana aloha zany. Zany hoe ny olona rehetra zany afaka mianatra sy mifehy an'io. Afaka mifehy an'io, mianatra an'io. Fa ny zavatra matetika zany hitako zany de zao, ny olona mahalala an'le andro maika. Ka raha miteny le mpanandro hoe amin'ny lakamisy na amin'ny zoma anao vao manomboka, ny antony de zao. De maika izy nefa le zavatra tokony atomboka androany. De zay zany le tsy mety zany zay amizay fotoana zay. Tsy mety satria lefa miteny zany le mpagnandro hoe amizao no mety de iny no mety. Ary ny andro zany hoe misy misy samy mety am- ohatra ny mety aminahy tsy mety aminao. De nefa raha miara-miasa Ny tsika de mety ahoana? aminao tsy mety aminahy. De raha miara-miasa tsika ahoana? De iny koa miankina am'le hoe tsika ve afaka miara-miasa sa tsy afaka tsy miara-miasa am'le andro vita. Ka raha ohatra zany zaho zany ny lohany de amin'ny androko no anaovana an'le zavatra rehetra rehetra amy zavatra andro de ahoana ny manaraka anahy tsy voa? Ko gnao no mitatitra anazy, gnao ne no mitarika zany de mety e, mety satria anao le raha. Fa tsy hoe ataonao amin'ny andron'olo ny rahanao fa anao ihany. Ok. Satria miresaka andro ihany tsika. Misy idiran'izany koa ve ny fahombiazana mety ho azon'ny mpivady? Tena misy, tena misy satria le mpivady zany a mila mifagnaminy. De rehefa mifagnaminy le mpivady a De milamina ny tokantrano. Le filaminana ve amin'ny sehatry ny vola ihany sa hoe tokantrano milamina nefa tsisy vola ao? K'isy hilamina re tsy misy vola. De milamina zany a, misy ny vola, ny fahasahiranana moa tsy maintsy misy fa mba tsy de misy fahasahiranana be voavaha sy voavaha fa mila mifagna- mpivady zany no tena tokony hifagnambiny a. Raha zay aby zany no misy eran'i Madagasikara, mifanambina aby ny mpivady eran'i Madagasikara de tsisy fahasahiranana eran'i Madagasikara satria mety aby zay zavatra atao. Tsisy fahantrana. Tsisy fahantrana. De Sa- Tohizo resaka hiteny ianao. Eh, de miankina am'le andron'ny mpitondra indray koa. Hoe ohatra ny olo mpitondra mahazo andro soa ny indraisan'ny fahefana de le vahoaka hoentiny koa zany a mifagnamby ny andro koa de milamina zany ny firenena. Moa ve, satria ianao milaza hoe tsisy idiran'ny fanompoan-tsampy le, moa ve ny mpivavaka tokony hianatra momba ny andro? Tena tokony hianatra momba ny andro zany ny mpivavaka, tokony mahay satria reo anie zany a efa mametraka hoe le andro Tsara daholo ny andro nataon'Andriamanitra tsara aby namboarin'Andriamanitra. kanefa tsy fantany a le fagnampin'le andro fa Le de dikany. tsara fotsiny nefa le tsy andro zany a efa napetraka mihitsy zany ny andro hoe ity fanaovana an'izao, ity fanaovana an'izao, ity fanaovana an'izao. Samy misy asany aby zany andro io fa tsy hoe aleo magnamafy hoe tsara aby ny andro fa misy andro mety am'zay zavatra zay zavatra ataonao zany no mampety azy fa tsy hoe izy retraretra de mety aby. Ohatra hoe zao hanambady a de misy andro tokony angalanao vady fa tsy hoe ny andro retraretra. Zao no mahagaga Andriamatoa Christophe, ny gasy rehefa andevina, andevina ny maty dia manaja andro, ary matahotra, rehefa hanokatra trano, hanokana trano, manaja andro, rehefa hangady fototra, manaja andro, fa rehefa hanao activité na asa fivelomana, na fitantanana firenena, sy ny sisa sy ny sisa dia milaza fa tsy mino ny andro. Mety ve sa tsy mety zany? De zay zany no mahavoa antsika zany zao satria le zavatra goavana be tokony ho jerena andro mihitsy zany a no tsy tsy sahala amy hoe tsy hirahirahina zany satria anao zany a raha hitondra firenena zany a Io zany a zavatra farany zay ma- mavesatra, matoa zany irarian'ny olo soa anao rehefa tonga amy place anao hoe mahalelova mahalasana. Zay tsy fatan'ny gasy akory ny dikany a. Ya, io zany tsy fantatry le le olo mahazo fahefana. Satria matoa zany le olo mirary soa anao hoe mahalelova, zany hoe misy zavatra ba- ho batainao mavesatra zany ho batainao, de hoe mahazakà, de tsy vitan'ny hoe mahazakà, mahazakà fa mbola hoe mahalasana, zany hoe ho fairiny sady vita batanao zany le raha de ho fairiny, fairinao zany le raha. De iny zany a zavatra goavana be eo am'le nahazo fahefana, matoa rarian'olo soa an'iny, de regnao zany a tsy nahazo andro nahazo ny entam-be ho fairinao io, de tsy ho zakanao zany io sady tsy ho tsy ho tonganao, tsy ho zakanao, tsy ho zakanao bataina no sady tsy ho tonganao ho fairinao satria tsy nahazo andro le. Moa ve na tonga ny fahapotehana teto Madagasikara, ny fanonganam-panjakana nanomboka tany amin'ny 72 sa 92, tsy haiko intsony le daty, 2002, ny tsy fanajan'ny tompon'andraikitra voalohany tamin'izany ve mahatonga ny fiverimberenana, fahapotehana, faharavana hatramin'izao dia mitady ny marina sy ny tsara ny Malagasy? Misy idirany be ve? Firy pourcent eo zany izay zavatra izay? Ny hitako aloha zany no haiko resahana satria nanomboka tamy 2002 zany a no nandraisako an'le fagnandroana nandovako anazy tamy ray aman-dreny de nanomboka teo zany a no nahalalako hoe misy fiantraikany amin'ny amy firenena le andro andraisan'ny mpitondra fahefana. Fa ny tagny aloha zany tsy fa hatramin'ny 2002 niaigna tagny zany no ahalalana an'izay satria le andro andraisan'ny mpitondra fahefana zany raha hatram'izay hatram'izay dia mitovy, mitovy a, de ny nanjo ny teo ihany ny manjo ny teo a, ny nanjo ny teo, ny dian'ny tombo-tagnany zany ny dian'ny tombo-beny a de voahiriko ihany zany. Fa ireo mpitondra reo zany tsy misy nieritreritra mihitsy reo hoe zay no handehanako eto a, hampahantra vahoaka na hoe hanahiragna ny firenena fa ny tanjogny de ny hoe mba hagnasoa ny firenena fa vokatry le tsy fazahoany andro de mi-attaque anazy le andro de miafara amy zavatra tsy milamina ihany le raha. Inona ny solution raha misy mpitondra anakiray nandray anle fitondrana amin'ny andro ratsy? Misy solution ve afahana mamaha sy manadio an'io andro io? Misy ka, tena misy satria le le fagnandroana sy le ny razambentsika zany an, efa misy zavatra mipetraka mihitsy hoe ny zava- zava-maniry zany an efa nipetraka hoe misy fifandraisany am'le andro. Amin'ny olombelona koa. Amin'ny olombelona de misy tena misy le vahaolana fa moa zany miankina am'le mpitondra hoe resy lahatra ve sa tsy resy lahatra fa ny zava-misy fotsiny de efa ho fantatra hoe tsy mahazo andro ny mpitondra de lasa miantraika any aminazy le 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 andro de fanapahan-kevitra fanapahan-kevitra zany tsy misy mety amy vahoaka satria tratran'izay zay io ary zao a Ranavalomanjaka no tenenina fa tsy nanana baka. Zay avy amle fa izy no lazaina tsy nanana baka nefa nahavita ny rova. De ahoana le olo manam-pahaizana aty afara mijery fa tam'zay zany zareo nahazo andro tsara nandraitra ny fahefana de nahavita zavatra goavana be. Ok, mankasitraka. Farany, farany matetika zay Andriamatoa Christophe a. Ilaina, raha fijeriko azy zany satria ny tenako mba fa mandinika ary miezaky mino ihany koa mampifandray ny zavatra rehetra rehetra, ilaina zany ny mianatra, ilaina no, ilaina ny mifehy tena, mahalala, manan-toe-tsaina, tia mivoatra, ilaina koa ny fahaizana ahandro raha te hahomby. Zay? Zay, tena zay. Inona ny teninao farany? Ah, ny teny farany zany de hoe Misy fiantraikany amin'ny amin'ny fampandrosoana ny firenena zany a le fandraisan'ny mpitondra fahefana sy mahazo andro. De maro ny olo eto Madagasikara mahalala andro fa tsy hoe aho rery fa maro tena maro misy aby eran'ny fari- faritra faritany re enina na dimy reto misy aby a, de tokony maka an'ireo olo reo zany a zay hitondra fanjakana mba manontany an'ireo na tsy aho na be be zany a mba manontany hoe ahoana ny andro andraisana fahefana mba ahafahana mahazo andro tsara. mba hahafahan'ny Malagasy miadana miadana satria ny karena misy eto fa ny mpitondra tsy mahazo andro de lasa. Zany hoe raha misy zany mpitondra fitahin'ny mpanandro ka raha manontany azy hoe inona ny andro andraisako an'izao fitondrana zao na anaovako an'izao na anaovako an'izao dia fitahin'le mpanandro izy de potika zany izy. Dikan'izay zany tokony hoe manana mpanandro anakiroa telo consultena jerena hoe mitovy ve ny zavatra teneniny sa tsy mitovy. Satria raha fitahako anao hoe androany ianao manaova an'io zavatra io nefa tokony rapitso de voa zany ianao. Zay dikan'izay? Ya. Noho le andro. Io zany a, ny fagnandroana moa zany samy managna ny azy tokoa ny olo. Samy mipetraka am hoe ny azy mety, ny azy tsy mety, ny azy mety fa tokony mpagnandro efa maha efa maha mahavoaporofo zany ny zavatra teneniny no ekenao teny hoe ina ina zany no tena ahalalànao fa mety le andro, zany hoe voaporofon'le olo zany an ny tsy mampety azy sy ny mampety azy zay vao arahana. Fa raha olo miteny fotsiny zany hoe am'zao anao manaova an'zao a, tsy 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 fahadisoana amin'ny ahoana zany, voaporofony tsara zany hoe mety andro io satria zao no mampety an'io, Ok. na hoe tsy mety andro io satria zao no tsy mampety an'io. Inona no mampiavaka ny mpanandro sy ombiasa? Ny mampiavaka ny mpagnandro sy ny ombiasa, Ny ombiasa aloha zany tsy fantatra satria moa zany tsy ombiasa. Fa ny an'ny mpagnano ndray a, ny an'ny mpagnano zany raha ohatra anontanianao le azo anontanianao zao. Christophe a, ahoana ny andro androany? An, de fantako zany momba ny andro androany. Amin'ny antsipiriany Tsy mila misikidy zany ianao. Tsy mila misikidy zany fa tonga de fantako hoe androany zoma zao a. zao no mety amin'ny andro androany raha ohatra hanao an'izao de mety androany, ohatra hanao an'izao de mety androany, ny olo manao sahala amin'izao mety amin'ny andro androany, tsy mila mandray fitaratra, tsy mila sy mitsikidy zany. Zay, de nefa ny eny ombiasa ndray zany tsy fantatry hoe na vao hanao ino vao hanao ino vao mahalala ny andro androany. Ny an'ny mpagnano zany tonga de mipetraka sahala amin'ny mahalala calendrier io e. Hoe androany zoma zao, sabotsy zao, lahady zao, lakamisy zao. Mankasitraka an'i Andriamatoa Christophe nampahafantatra anay tanora, mampahafantatra ny ihany koa izay olona mijery an'ity vidéo ity, ilaina daholo izao satria anisan'ny fampianarana izay tokony ho azon'ny olona rehetra rehetra izay te hivoatra satria matetika tsy inoan'ny olona ilay izy nefa miapaka ny aminy. Ohatran'ny zavatra ampianarina io ihany hoe tsy mila anglais izy, tsy mila français izy, tsy mila toe- fanovana toe-tsaina izy fa te hanan-karena fotsiny, de ohatran'izany koa zany le andro. Misaotra anao, mankasitraka tompoko. Mandra-pihaona. Misaotra betsaka.